Dia aoka ho voafafa ary aoka ho adino. Ray amin'ny anaran'i Jesosy, omena Anao ny sehatra, sokafy ny fo ny tsirairay avy, sokafy ny sain'ny tsirairay avy, sokafy ny fanahin'ny tsirairay avy, hifankahita amin'ny anjara voatendry izay nomaninao azy. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Ndao hitehaka mafy ho an'i Jesosy. Dia rabao ny eo akaikinao dia manasa anao hahazo toerana tompoko azafady. Aleloia. Androany andro tsy fiasana. Premier mai androany. Inona moa androany? Premier mai. Fetin'ny inona? Fetin'ny asa. Misy zavatra ohatran'ny mahagaga hoe rehefa fetin'ny sakafo dia mandeha ny olona mandeha mamonjy restaurant. Rehefa fetin'ny pizza dia lasa ny olona mandeha manenjika pizza be da be. Rehefa Oktoberfest, tsy fantatritsika izany, dia lasa ny olona manenjika octobre. Dia maninona rehefa.